Raha toa ka misy ireo izay manohitra izay hevitra mikasika ny fampiakaran'ny vidin-jiro izay dia ao koa ireo milaza fa mety izany fiakaram-bidy izany raha toa ka mihatsara ny tolotra ary tsy misy intsony ny delestazy. Marina tokony hisy izay zavatra izay satria ao anatin'ilay fikarakarana tsy maintsy misy ny mety dépense ho lany dia tsy maintsy hisy ny fiakarana fa ao aorianan'izay izany mety hoe hisy ny fandaminan'ny jirama ahafahan'ny olona mba hoe misy ny fanamboarana hoe misy ny fanamboarana zavatra dia misy dépense ao anatin'ilay fanamboarana zavatra dia izay tsy maintsy récupérer-na izay zavatra izay. Raha ho anah manokana aloha le izy efa miakatra foana na hiteny na tsy hiteny ara zareo dia enao mpanjifa foana zany no tatiny ny zavatra ze ataondry zareo ao dia enao miaritra foana dia enao nefa vao tsy mahaloa dia tapahana le jiro ohatr'izay tsy tsisy alarme mihitsy fa enao zany tsy tsy afaka tsisy marimaritra iraisana mihitsy zany tonga dia ohatran'ny hoe ah zao dia tsy maintsy zao. Milaza ry zareo fa efa tsy ho hisy intsony ny délestage.